Miarabatombo kilasy tongo vavy tonga soindray amin'ny fotoana ny fanomezana iaranao ny fandaharana alalino iaranao amin'ny sampana fampahalam-baovao ny Kolo TV isan'ireo firenena mbola ahitana tahambony eto Afrika amin'ny resaka fampidirana amponjy Madagasikara amin'ireo voafonja manodidina ny 3 alina dia manodidina ny 10 amin'ireo no zaza tsy ampy taona tsy voatery any amponjy ireo zaza tsy ampy taona ireo no mandeha rehefa nanao fandikan-dalàna tahaka ny ahoana ary ny fomba fisehon'ny fandikan-dalàna ataon'ny zaza tsy ampy taona eto Madagasikara mankaiza izy ireo rehefa avy miakatra fitsarana ireo fanontanian'ireo indray no noezahana avalinanao ato anatin'ity fanadihadiana ity. Raha ny antontanisa mandidina ny 7,700 ny malagasy no latsaky ny 12 taona raha ny lalàna eto Madagasikara voasikajo zaza tsy ampy taona ny zaza iray raha toa ka mbola latsaky ny 12 taona. Raha ny tontanisa ofisialy ary farany avy amin'ny ministeran'ny fitsarana miisa 2,900 ireo zaza tsy ampy taona voafonja manerana ny Madagasikara manomboka ny fanadihadiana hatrany anefa izany. Mahakasika fanadihadiana ny renankizy ireny dia mitovy ihany ny resaka paikadelika fa misy lalàna anankiray ny lalàna 12 tsipika 17 izay mamaritra ny fomba fanadihadiana sy fanenjana ireo ankizy nanao fandikan-dalàna. Mahakasika izay dia voafaritra io lalàna io fa ny zaza tsy ampy taona rehetrarehetra izay atao fanadihadiana dia tsy maintsy atrehan'ny ray aman-dreniny na izay olona manam-pahefana aminy raha tsy misy an'ireo anankiroa ireo zany dia ireo mpiantsehatra ara-tsosialy no antsoina anatrika ilay fanadihadiana. Ny ankizy latsaky ny 13 taona dia tsy azo idina ety anivon'ny sampanaran'ny polisy, izany hoe tazomina aty, tsy azo atao. Raha ohatra mihoatra ny 13 taona izy hatramin'ny 12 taona latsaka dia 4 ora ihany fitazomana azy raha toa ka ny olon-dehibe 20 ora. Rehefa mahita nefa ny mpanao fanadihadiana fa tsy dia ilaina loatra ny fanidinan'ny reny olo reny dia amin'ny sampandraranay dia tsy idina ary ny fanidiana violent dia tsy hoe tsy maintsy atao fa misy fepetra maromaro zany tokony takiana izay vao azo idina aty aminay ny olona anankiray alohan'ny andefasana ny atotan-draharaha rehetrarehetra sy ny atotan-taritasy rehetrarehetra eny anivon'ny fampanohavana sy ny mpitsara ny sana zaza tsy ampy taona. Araka izany ny fomba fanadihadiana irery ihany no mahasamihafa ny fandikan-dalàna ataon'ny zaza tsy ampy taona sy ny olon-dehibe. Tsy misy ny fandikan-dalàna manokana natokana ho an'ny zaza tsy ampy taona aorian'ny fanadihadiana atolotra ny fampanohavana ny antotan-taratasy ary izy ireo no manana ny fanapahan-kevitra farany. Ety aminakany zany tsy ny akana akory no misafidy hoe karazana ankizy iza na karazana ankizy ahoana na ankizy avy aiza no raisiny akana. Ny akany zany tsy manana critère na ankizy raisina mihitsy fa miankina amin'ny fitsarana io, miankina amin'ny mpitsara zaza tsy ampy taona foana zany ny ankizy raisina aty amin'ny akany. Raha toa ka manodidina ny 7 ireo trano-pamonjana na maison centrale manerana ny Madagasikara ary manodidina ny 10 ireo centre de rééducation pénitentiaire raha ny eto Antananarivo manokana mizara 3 mazava tsara ny toerana andefasan'ireo zaza tsy ampy taona nanao fandikan-dalàna na ihany koa niara-ny herisetra. Ao ireo mandeha any amin'ny fonjana an-tanimora, ao kosa ireo izay makany amin'ny toeram-pitaizana sy fanarenana eny Anjanamasina ary ao ihany koa ireo izay mandeha any amin'ny centre de rééducation pénitentiaire. Iray amin'ireo toerana mandray ireo zaza tsy ampy taona nanaikina indray anay sy nanaikina naovana fanadihadiana ny teto amin'ny akany iray mitaiza zazavavy tsy ampy taona nanao fandikan-dalàna na ihany koa niara-ny herisetra. Zazavavy tsy ampy taona 13 hatramin'ny 14 taona 4-10 no hitato. Antony ahatongavany ankizy dia mizara roa fa ireo fizarana anankiroa ireo dia ny mpitsara ny zaza tsy ampy taona daholo mandefa azy 100% zany dia mpitsara zaza tsy ampy taona no mandefa azy amin'ny 5,900 dia mpitsara ny zaza tsy ampy taona eo anosy fa misy koa zany avy any province fa vitsy dia vitsy. Dia ny antony anankiray voaloha zany atao hoe miandry fitsarana ny ankizy, izany hoe
en conflit avec la loi amin'ny teny baiko zany hoe voapanga misy mitory zany dia aty izy a no miandry fitsarana mitovitovy amin'ny hoe MD fa satria izy tsy ampy-taona dia rééducation zany no hitondrana anazy dia aty izy miandry fitsarana dia rehefa tsaraina izy a dia possible izy mety mbola tafaty-janon'ato a fa ny ankamaroany aloha dia afaka foana satria mahatsy ampy-taona azy a dia tsy tena mbola tompona andraikitra mikizy amin'ny zavatra izay ataony ka anankiray indray zany a dia ankizy a tsy miandry fitsarana fa victime na maltraitance physique morale na ihany koa auteur ihany izy ohatra zany reny le zaza manao fugue reny zany hoe ankizy manana trouble de comportement dia manana olana ny ray aman-dreny a dia mandeha amin'ny polisy a dia lasa aty amin'ny arak'izany voasokajy ho farafanavotana na farafamelana na ihany koa dernier recours ny fandefasana ny zaza tsy ampy-taona iray eny amin'ny ankany fanarenana tahaka izao hoentina aminao manaraka atao anatin'ny fanadihadiana ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo zazavavy tsy ampy-taona tao ireo nanao fandikan-dalàna na ihany koa ny arany herisetra ary ny afara amin'izao fandefasana azy ety anivon'ny ankany fanarenana izao. 20 taona za dia nahatonga nanakaty a nendrikendrihan'ny zokinay nendrikendrihany za hoe namaky an-tranony naka ny volany tao a niara mipetraka taminy a nandritra ny 5 taona ndray aman-dreniko a any Ambositra ny dadanay a dia mamanay efa maty ampiaka ny voalohany aloha za ny 5 violo 3 andro dia avy eo niakatra fitsarana dia taty amin'izay fandraisako amin'izay mafy tamin'ny fiainako tsy zavatra tsy nataoko ilay izy dia malahelo za mbola izay mifadimy alina sy 3 etsiny mbola tsisy mitsidika aloha za volana sy tapany teo aleoko aloha ny atety izay any aminazy fa mafy be ny hatrehako amin'ny fiainako tany ampijaliany foana izaka misy zavatra tsy fandehana na tsy fotoko ilay izy a mahazo dahaka foana za tsy mahafantatra tompoko sady tsy nampiteneniny tamin'ny dadanay hoe hoentiny makaty za polisy nanatitra nataty na tonga taty a tamin'ny voalohany izay niteneny zareo hoe very vola efa tsy alina ilay patronay nanda dia nasainy zareo nisotro ranom-bolamena dia nisotro dia samy nasiany zareo volafotsy dia nisotroiko ilay rano iny dia noloavina ilay volany zareo natao enin'alina no toerina ny enin'alina zany ilay vola efa tsy alina hafa n'ilay nisotro ranom-bolamena dia nifonafona tamin'ny zareo hoe zaho tsy nanao an'izany ozy izy za dia nanaiky aloha zareo dia niasa tao amin'ny zareo ihany a dia very vola 2 alina sy 1 hetsy indray zareo dia tratra ny nangalatra anazy maman'ny zareo nangalatra anazy dia tratra dia tsy nanino dia ilay fanitelo indray very vola 7 alina zareo dia za indray nendrikendrihan'ny zareo anazy dia nandà dia nentaony zareo tamin'ny polisy amin'izay dia izay no tonga nanakaty dia ny havanay amin'izao sisy maheno nalainy zareo daholo ny telefonako na za miala tonga dia mandeha mody any aminay tsy miasa intsony 19 sy tapany niasa dia niasa tany Nosy be amin'ny ville dia naka vola tao amin'ilay patron-ako ndraiky ilay izy dia avy eo zany nandeha taty satria totoanay zany niteny taminahy hoe hitady dia vola hozy izy nataony etsena hoe hivarotana dia za moa efa niantso anazy tany hoe misy hoa ilay vola dia avy eo zany nakaty Antananarivo dia nomeko anazy ilay izy dia avy eo hoe andeha hiverina ny Tullard dia misakana amin'ny polisy tany 16 andray 17 lo sarako an'ny tompo hoe taty ahy satria raha ohatra ka tany Tanimora mety hafahafa noho izao ny iainako. Ny antony nahatongavako tato
niasa tamin'olona za dia niasa 5 volana tao amin'ny zareo dia tsy nameno zareo mihitsy ny karamako. Dia tezitra be dia nangalariko ny telefaoniny zareo dia lasa za nitsoaka. Dia nitsoaka za dia tonga tany aminay ry zareo hoe akanahy le tompon'ilay telefaonina hoe aizy Melinina ny anarako moa zany fa tsy malala hoe aizy Melinina dia hoe any Ambodiady izy dia nakany Ambodiady dia nalain'ny zareo tany za dia nentina tao amin'ny bureau gendarme tao Ambohidratrimo dia nanontaniana tao dia aiza ilay telefaonina dia 3 andro nidy violon dia tsy naterana mamanay vary tsy naterana mamanay ninina 3 andro dia sabotsy amin'izay niakatra fitsarana dia le mpitory zany tsy manetritra hoe tsy nafantatra hoe hiakatra za fa napetsona tany an-trano le mpitory dia tonga tany amin'ny fitsarana tao Anosy dia tonga teo Anosy dia hoe nataonao marina ve izy ity zavatra le telefaonina hoe nangalarinao marina ve dia nangalariko niaiky ny zavatra vitako za dia hoy sisa ilay mpitsara hoe dina vonjy-maika aty hono za. Nendrikendrehany io mipetrapetraka izay dia tonga dia nilavanina izy dia lazainy fa nidarika ny lohany. Natongavako taty nataony dadanay herisetra nataony dadakelinay herisetra nahorany 2010 tamin'izaho mbola kelikely zay fity mianaka izay miray trano miaraka aminazy dia rehefa amin'ny hariva izy izay vao miasana rehefa mitena dia tonga dia tapehina ny vavako sady tsongony ny vatako tonga dia tsongony tsy mifantatra izy fa efa nisy fotoana izany teny tamin'ny mamanay dia hoy izy hoe mety tsapahana andry fotsiny hoe mety hahatarana indry sa tsy mety ozy ny izy dia tsy niraharaha olo mihitsy niasa dia rehefa niasa dia tena hoe mbola kely dia mbola tsy dia mahavita asa firy dia hoe andeha hody izany andeha alefa hody fa tsy mahavita an'ilay asa dia tsy nety nandeha hody dia hoe fa ahoana dia tantaraiko taminazy daholo ilay izy dia nandeha nanantona polisy izay. Nefa tena efa nataony mihitsy ve? Hafaria? Impiry? Telo ihany tadidiko fa tsy haiko tamin'izaho mbola kely tsy haiko tamin'izaho mbola vao 12 taona izaho 15. Dia ilay rangahy izay zany vao aminy? Ie ka tsy hany izy tsy haiko tsy mieritreritra verina intsony satria mety raha tonga raha mbola verina any dia tsy haiko ilay dia Arak'izany ho an'ireo zaza tsy ampy-taona manana olana amin'ny fitsarana na nanao fanjikan-dalàna teo ihany koa ireo niara-ny herisetra iray ihany no tanjon'ny fitsarana malagasy fanarenana azy ireo ary ny famerenana tsikelikely eo amin'ny fiarahamonina mbola miankina betsaka amin'ny fitsarana kosa nefa ny fitazomana azy ireny. Lalàna vaovao amin'izao zany efa tsy tena vaovao ihany fa dia lalàna 2016-2018 iny zany mamaritra hoe firy volana na firy taona zany ny ankizy no mijanona eto aminakany. Le OPP iny na hoe ordonnance de placement provisoire iny zany 6 mois zany raha tokony izy hijanona ankizy eto fa anatin'ny 6 mois iny zany tokony vita ao anatin'ny 6 mois ny fitsarana le zaza raha ohatra ka mbola tsy vita zany izy iny dia prolongena zany izy iny prolongena mpitsara le izy fa ny akany zany manao tatitra foana ty ankizy teo efa ho tapitra ny 6 mois hipetrahana prolongena sa tsy prolongena da ty fa raha ohatra ka hoe sazy miantona le izy dia mandeha mody izy fa miantona eny ambony lohany eny foana zany le sazy raha sanatrika misy fahadisoana kely indray ataony eny ivelany anatin'ny 5 taona io resaka io. Ny cas social indray zay no manao tatitra ny mpitsara hoe ty zazy ty efa voarina tsara
efa azo antoka ny fodiny eo anivon'ny fianakaviana. Ankoatrin'ny akany fanarenana araka ny efa voalaza teo aloha isan'ireo toerana ametrahana ny zaza tsy ampy-taona nanao fanjikan-dalàna ihany koa ny eny amin'ny fonjana Tanimora sy ny eny amin'ny akany fanarenana eny Anjanamasina Anosiala. Ireo toerana roa ireo izay tsy nahazoana lalana nandritry ny fanadihadiana ny fakana sary na feo teny an-toerana. Antotanisa vitsivitsy mampiseho fa betsaka ny zaza tsy ampy-taona manana olana amin'ny fitsarana nefa noentina aminao manaraka. Antotanisa voaray manodidina ny 4,000 amin'izao ireo voafonja eny amin'ny fonjana Tanimora raha toa ka manodidina amin'ny 700 ny fahafahana mandray. Farany taona 2024 2,3 ireo lehilahy, 5,3 ireo vehivavy ary 7,20 kosa ireo zaza tsy ampy-taona, 1,10 no zazalahy. Raha ny fanadina natao hatrany dia 9,9 ireo zaza tsy ampy-taona ao an-Tanimora no miandry fitsarana. Fa ankoatra ny fonjany zaza tsy ampy-taona ao an-Tanimora, efa voaresaka teo ambony ihany koa ny safidy fahatelo anana ny mpitsara ny zaza tsy ampy-taona andefasana azy ireo aorian'ny fanjikan-dalàna ny toeram-panarenana eny Anjanamasina Mandrosoa Anosiala. Ity toeram-panarenana ity izay natokana ho an'ireo zazalahy tsy ampy-taona 10 hatramin'ny 17 taona. Raha Antotanisa manodidina ny 100 amin'izao ireo zazalahy reneto, raha toa ka manodidina ny 50 ny taham-pandraisana raha ny fenitra ny foto-drafitrasa. 900 ireo zaza eto Anjanamasina no ankizan'ny renireny teny an-dalana na ihany koa avy amin'ny fianakaviana sahirana ara-pivelomana. 700 ny antona tonga azy ireo nihidy ao an-Tanimora sy Anjanamasina ny resaka alatra, ny vony sy ratra ny ninana tao ary ny fanodikodinana zaza tsy ampy-taona tahaka azy ihany. Raha ny Antotanisa avy amin'ny Police Nationale des Mœurs et des Mineurs, saika nahitana fiakarana isan'ireo antony taratasy tonga teny amin'izy ireo ny 3 volana voalohany ny taona 2024 raha ampitahaina tamin'ny taona 2024. Ireto Antotanisa ireto izay Antotanisa ireo nanao fanjikan-dalàna na ny antsoina hoe auteur. Ho an'ireo zazalahy tsy ampy-taona, miisa 5,30 ireo nahiditra amponja raha toa ka 7,20 ireo nahazo fahafahana vonjy maika. Ho an'ny vehivavy tsy ampy-taona kosa indray dia miisa 10 ireo nahiditra amponja raha toa ka 2,20 ireo nahazo fahafahana vonjy maika. Raha ny fanazavana, misy fotoana manokana ny mampirongatra ny fanjikan-dalàna ataon'ny zaza tsy ampy-taona. Raha ny tsikaritra izao eto amin'ny sampandraranay dia rehefa kaikaiky iny ny fotoam-pialan-tsasatra satria efa tsy dia mianatra loatra ny ampianarana dia mirava aloha tadanao fetifety majinijinika eny dia miakatra ny salanisa ity anivonay izany ny antota taratasy voaray anay dia manomboka amin'iny manomboka vacances fialan-tsasatra iny mandritra ny fialan-tsasatra ray manontolo dia somary betsabetsaka ihany ny antota taratasy mahakasika amina hoe fanenjana fanjikan-dalàna ataon'ny zaza tsy ampy-taona. Tapitra indray iny dia miditra mianatra ny ampianarana indray mpianatra somary miena kely indray ilay izy ny anton'izay satria voafena ankizy any ampianarana dia voafatotra tsara ny ora ilany ao an-trano idirany any ampianarana tsy dia misy tsotsy dehibe loatra izany ilay fotoana ahafahany libaliba ka ahafahany manao ireny fanjikan-dalàna sy toetra tsy dia mendrika samihafa ireny. Tena matetika ampitranga dia ny adiady majinijinika eny anivon'ny fiarahamonina anivon'ny sekoly izay mitranga izay mitarika vony sy ratra ny ninana tao. Izay tena miteto mpitranga. Manaraka an'izay koa dia ny fifanodikodinana zaza tsy ampy-taona, samby tsy ampy-taona na ny lehilahy na ny vehivavy eny anivon'ny fianarana sy ny anivon'ny fiarahamonina eny mampatonga izay efa mandroso dia mandroso ny teknôlôjia sy ny zavatra hita samihafa eny tia andrakandrana ny ankizy lalàna nefa mbola manenjika ny fanodikodina zaza tsy ampy-taona mandatsika ny 12 taona. Eto amintsika mbola tsy misy lalàna mametra an'izay zavatra izay Amin'ny ankapobeny mbola teboka iray tsy azo ditsita eto Madagasikara ny fitombony Antotanisa mikasika ireo zaza tsy ampy-taona nanao fanjikan-dalàna. Raha ny fanazavan'ny mpandala ny fomba malagasy mpandinika fiarahamonina iray antony mahatonga izany ny fifangaroan'ny fanabeazana sy ny fitaizana eto amintsika. Ilay izy aloha tonga dia hoe tarehin-javatra mampalahelo ilay isin'ilay ohatrany hoe zaza maditra. Tena misy sehatra mihitsy hoe hipetrahany zaza maditra alefan'ny tribonaly. Ilay zaza tsy ampy-taona nefa manao adalàna na manao zavatra tsy mety
dia alefa any amin'ny toerany zaza maditra mba ho ahitsy ho ampianarina sy ny sisa zany ka le izy any tena mahatonga andrindra izao afangaron'ny olona ny atao hoe fanabiazana sy ny fitaizana ary ny tena marina nefany a dia ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao tsy manabe fa mitaiza inona le hoe manabe a dia manomana olona ho ray tompona andraikitra ho reny tompona andraikitra ho vady tompona andraikitra eo amin'ny ankohonana zay naoriny izy mivady ary zay a nanaovan'andriamanitra ny olombelona rehefa manomboka hoe ampitoy ny taranaka dia olona tokony ho ray tompona andraikitra ho reny tompona andraikitra ho vady tompona andraikitra zay nefa ny zava-misy satria ny tena ataontsika hoe sekoly ny fanabiazana dia ny ankohonany dada sy neny dada sy neny ny modeliny atao hoe ray aman-dreny dada sy neny ny modeliny zany atao hoe mpanabe dada sy neny manoro sy mampiofana zany ho ray rahampitso ho reny rahampitso ho vady rahampitso zany zay le ankonana fa ny fitazana dia fampitana fahalalana zany hoe any an-tsekoly mampita fahalalana mba ahazo fahaizana ary ny fahaizana azahoana mari-pahaizana ara-panjakana dia azahoanao toerana na azahoanao asa na mifanjakana na amina orinasa na hoe miasa tena koa azy ianao ndraindra fa ny fanabiazana sy ny fitaizana zany mifameno ny ao anivon'ny tokantrano sy ny any an-tsekoly lasa le fanabiazana le hoe olo tompona andraikitra ho ray ho reny tsisy satria ny ampianarana tsy manomana anao ho reny mihitsy ary tsy manomana anao ho ray ho tompona andraikitra fa manomana anao ho ingénieur manomana anao ho dokotera manomana anao ho mpampianatra raha ny fanadihadiana trano dia manomboka amin'ny fahatelo taona ny zaza hatramin'ny fahadimy-ambin'ny-folo taona no isian'ny fanabeazana ao an-tokantrano salantaonandreo zaza tsy ampy taona manana olana amin'ny fitsarana eto Madagasikara amin'izao isan'ny olana misy ny anivon'ny fiarahamonina amin'izao ihany koa raha ny fanazavana ny tsy fisian'ny fifampiresahana intsony eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka miankina amin'ny tranga ny ainan'ireo zaza tsy ampy taona nefa ny fomba hanarenana azy ireo trangana ankizy misy ato a isan-karazany araky ny ankizy miditra ato zany a zay no tranga ato ny andraisana azy koa dia arak'izay ihany tsy mitovy zany satria samy manana ny kandro zareo dia arakaraky ny kany dirany ato zany dia zay koa no anotiana ho azy miandalana eny araka ohatra fotsiny zao hoe izy ireo zazavavy atrika ny fiainana amin'ny ao an-tokantrano rahatr'izay dia ato zany a manao ny asa rehetra fanao ny vehivavy ao an-tokantrano izy ireo ato ary misy ary ny sasany ato mihitsy ohatra hoe vao mianatra manasa vilany mikosoka trano manasa lamba dia ato zany a ao anatin'izay no ampianarana ny zareo hoe samy manasa ny lamba ny zareo ny servisy koa moa ato a ifandimbiasana isan-kerinandro dia amin'ny alalan'izay koa zany no anorona azy eny am-panaovana servisy eny le izy tena hoe maratra daholo zany reo ankizy ireo tsisy zay tsy maratra fa dia tena maratra tokoa satria ao ny voadona fiarahamonina ao koa ny ao an-tokantrano izay niaviany zareo tsirairay avy dia tena maratra ary ny fanarenan'izay zavatra izay zany tsy vitan'ny ray andro fa dia atao ny ezaka hoentina manarina an'izay zavatra izay ny ambonin'ny rehetrarehetra aloha dia ny fampiverenana azy amin'ny fivavahana aloha satria raha olombelona zany tsy afaka hanova olona mihitsiny fa dia hoe vavaka koa zany no atoro amin'ny zareo hoe tsy maintsy akinina amin'Andriamanitra ny fiainana tsy misy olona vitanao zany fa tsy maintsy ianao ihany zany no miezaka dia manampy ny olona araka ny voalazako teo aloha hoe reo ankizy ireo zany ny poitra avy amin'ny tokantrano maro samihafa ary tsy mitovy mihitsy ny saranga misy andry zareo dia ao anatin'izay no anaovana le resadresaka isaky ny amin'ny fotoana io zany tsy voafetry fa ohatra hoe alohan'ny sakafo mivavaka alohan'ny aktivité dia afaka manao an'le resadresaka eny amin'ny fanaovana kilalao eny
eny amin'izay ahafahanao mahita ny tsirairay izany. Na tiana na tsy tiana dia raha ny fanazavany psikôlôgy iray ilaina ny fanarenana ny fanampiana ny zaza iray nandalo fonja na ka ny fanarenana ara-tsaina sy ara-moraly saingy tsy amboverina manontolo ny ao anatiny. Amin'ny psikôlôjia zany tsy afaka miprediry amin'ny fiantraikan'ny zavatra mitranga eo amin'ny fiarahamonina ny impact an'le izy any amin'le mineur zany tsy prévisible fa arakaraky ny tantaram-piainan'le mineur arakaraky ny miankina amin'ny zavatra be da be. Ny any ivelany zao rehefa ohatra hoe misy mineur en danger dia alefany amin'ny hôpital psychiatrique na alefany amina centre de réinsertion sociale ohatra dia ny programme ao amin'le programme éducatif ao anatin'le centre zany arak'izay hoe projet de vie an'le ankizy. Verina amin'ny lohan'ny aloha tsy possible fa amin'ny psychologie zany misy ny atao hoe résilience dia zay zany le capacité an'ny tsirairay na dia misedra zavatra mafy ary eo amin'ny fiainany dia mahavita miarina foana fa le hoe miverina talohan'le hoe izy ny sedra n'izay zavatra mafy teo amin'ny fiainany izay raha ny point de vue ako dia tsy possible. Ny fiainana dia mitohy foana fa tsy possible mihitsy hoe mijanona amin'ny toerana iray ilay ankizy dia hiverina amin'ny toerana misy anazy iny ihany rehefa mivoaka an'ilay centre de rééducation izy ohatra. Mametraka an'izay hoe ressource ananan'ilay ankizy fa mihoatra ny zavatra mafy be ny lalovany. Rehefa mivoaka an'ilay centre ilay ankizy dia resaka réinsertion indray. Ao anatin'ilay centre zany mila préparena ilay ankizy alohan'ny ivoahany ao amin'ilay centre. Ao anatin'ilay projet éducatif ihany araka amin'ny psychologue, éducateur sy ny assistants sociaux sy ny misy ao anatin'ilay centre dia rehefa mivoaka ao izy dia réinserena eny amin'ny fiarahamonina. Fepetra maro no mila feno na eo amin'ilay zaza tsy ampy taona nanao fanjikana lalàna ny ara-nyerisetra mialohan'ny hiverenana eo amin'ny fiarahamonina ny poiran'ny olana. Hatreto mbola mampivarahotsana ny antontanisa mikasika izay zaza tsy ampy taona nanao fanjikan-dalàna na ny ara-nyerisetra izay tamitarika amin'ny fanidina azy ireo any am-ponja na eny amin'ny toeram-panarenana. Nantontanisa avy amin'ny UNICEF ny taona 2024 raha mikasika ireo zaza tsy ampy taona ny ara-nyerisetra, ny ara-batana na ara-moraly manodidina ny 7,000 izy ireo. Hatramin'ny volana marsa 2024 teo kosa dia miisa 7,700 ireo zaza tsy ampy taona voatazona na mihidy any amin'ny toeram-panarenana. Ny ankamaroan'izy ireo dia zazavavy. Mbola maro raha ny fanazavana ny sakana saingy maro ihany koa ny vahaolana tokony hirosoan'i Madagasikara amin'izay fiarovana ny ankizy mifampiarina ny zon'ny ankizy marina izay eto Madagasikara. Mazava ho azy betsaka aloha efa zavatra efa vita fa mbola maro tokoa ny défi na ny sakana angamba na ny zavatra tokony ho hatsaraina sy ho avoazina. Dia ny voalohany ao anatin'izay tsy mandeha ambaratonga ny akory ilay izy fa tononoko arak'izay anona fotsiny dia ny voalohany aloha eo amin'ny hoe fanatsarana an'ireo kalitaon'ny service izay mandray an-tanana ny ankizy. Izany hoe rehefa victime ny ankizy dia mila tsaraina izay le fomba fandraisan-tanana ny ankizy izay satria mazava ho azy tsy hitovy mihitsiny ny tokony fomba handraisana ankizy sy sanatria izany ohatra ny hoe olon-dehibe nandika lalàna tsy mitovy izay satria izay mihitsy le hoe zon'ny ankizy. Dia ny manaraka an'izay fantatritsika ihany koa ny voan'ilay fianakaviana be dia be ny olana mety olana ara-ekonomika mety olana ara-pitondran-tena ara-piainana amin'ny ankapobeny dia misy asa koa zany atao tokony ho hatsaraina be dia be eo anivon'ny fianakaviana satria ao ny miainga le olana isan-karazany zany. Izany hoe ny UNICEF zany miezaka manao an'izay appui amin'ny famille izay. Dia ny ankoatran'izay zavatra anankiray tena anisan'ny ataontsika hoe
tena défi goavana ho antsika eto Madagasikara ihany koa dia ny resaka signalement na hoe fampandrenesana an'ireo satria raha araka ilay antontanisany resantsika tetsy aloha dia eritreretina fa tsy ireo 7 arivo ireo fotsiny no ankizy hiarana herisetra na manana olana eo amin'ny fiarahamonina any anaty fianakaviana sy fiarahamonina any fa reo aloha ny tonga manantona dia izay zavatra izay zany a tena misy ezaka goavana mila atao ihany koa izay le hoe signalement zay dia ny ankoatran'izay a fanatsarana anankiray iarahana sy ezana ihany koa dia ny hoe fanokanana budget ngamba ny fomba ilazako anazy mahakasika ny resaka fiarovana ny ankizy amin'ny herisetra sy ny fanararaotana amin'izay eo amin'ny endriny maro. Le budget resako eto zany tsy amin'ilay fandraisan-tanana ihany fa na amin'ilay asa-pisorohana be dia be tokoa no atao eny amin'ny fiarahamonina ihany koa ary. Amin'ny ankapobeny dia mbola maro araka izany ny miandry ny amin'ny fahatsarana ny fampiarana marina ny fiarovana na ny fandraisan-tanana ny zaza tsy ampy-taona manana olana amin'ny fitsarana na ny ara-ny herisetra eto Madagasikara. Raha ny zava-misy eto Madagasikara dia ny fialan'ny zaza mialo loatra eo anivon'ny fianakaviana ary mandeha miasa nefa tsy ampy-taona dia isan'ny fototra iandohany ny fanjikan-dalàna ataon'izy ireo na ihany koa ny fiaran'ny herisetra amin'izy ireny. Ny fidiran'ny zaza tsy ampy-taona amin'ny sehatry ny asa izay mbola tsy ampy ihany koa ny fanaraha-maso. Raha notontanisa avy amin'ny UNICEF hatrany 720 isanjato ny zaza tsy ampy-taona eto Madagasikara, 5 hatramin'ny 17 taona no efa misehatra ara-toe-karena. Zaza tsy ampy-taona nanao fanjikan-dalàna na niara-ny herisetra efa tsy vaovao intsony eto Madagasikara sy saika nahitana fiakarana isan-taona nefa ny isan'izy ireo mbola maro ihany koa ny ezaka raha ny fanadinana no jerena miainga ny tokantrano ny fanarenana ny ankizy amin'ny mahazazaza mba tsy ampiopefy azy ireny. Antenana ary fananampy antsika amin'ny fahafantarana ny tranga misy eto Madagasikara mikasika ireo zaza tsy ampy-taona nanao fanjikan-dalàna na niara-ny herisetra ity fanadihadiana ity. Azadinona fa azonao ny mijery nyity fandarinty ao amin'ny tranokala tv.cool.mg na ihany koa maneho hevitra ao amin'ny page Facebook Cool TV FM. Izany koa mambatra ny fandarana ao amin'ity androany ity mamifonaonao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.